Hiresaka zavatra vaovao indray izany isika izao. Alohan'izay an, dia ndao an hanao tableau kely anankiray. Asiantsika anarana ilay izy an, dia fanampiny an, ataontsika hoe taona, âge. Izay ohatra. Dia ilay anarana ampidirintsika dia ohatra hoe Rakoto, Rabe, Dupont, Dugast, Dubois, ireo ohatra. Dia ohatra hoe tsy haiko, Zazou, Zozy, hoe Zinedine. Ohatra hoe Kumar, asiantsika karana kely, ohatra hoe Deepak, zay. Dia ny anarany Rakoto Jean, Rabe Charles ohatra, Dupont Albert, Ducaste Alex, dia Dubois, Simba, dia tiantsika atao eo zany e, Zidane, Kumar, Apache, Deepak Chopra, ohatra. Zay moa ny anarana mba hitako. Dia ampiditra taona izay tiantsika ao an, 12, ohatra hoe eny e, afaka tsy ataontsika an'iny fa mampiditra tsirairay an. Dia zao an, zao an, zao an, zao. Dia ohatran'ny mahazatra asiantsika style ihany ny rehetra rehetra. Asiantsika bordure, ny en tête asiantsika couleur, asiantsika gras, ataontsika ngezangeza ny soratra. Zao. Zay. Dia ovaintsika koa ny couleur de texte, ataontsika ohatr'izao. Zao zany. Zavatra tiako atoro anareo amin'izao zany dia hoe afaka manao tri sy filtre isika. Hanao tri tsika, izany hoe triena par ordre alphabétique dia sélectionner-tsika reto zavatra tokony triena reto. Dia clic droite dia misy hoe trier eto. Dia atao tri de A à Z izy na de Z à A. Atao de A à Z izy an, dia atao hoe étendre la sélection. Amin'izay an, hitanareo eo zany ny effet-ny rehefa eo e. Zao. Ohatra zao zany de A à Z, Z par ordre alphabétique avy any amin'ny A zany nandeha voalohany, dia hoe Deepak, dia tonga dia niaraka le Chopra. Zay zany dikan'le étendre la sélection zany hoe lasa miova ho azy koa zany le cellule aty ambadika. Fa raha tsy raha tsy nataontsika an'izay iny an, fa ohatr'izao fotsiny, dia clic droite, dia trier-na, ohatra hoe de A à Z ihany, continuer avec la sélection en cours, dia lasa mifamadika fotsiny le izy, dia lasa mikorontana zany le données fa aleo an le tri anankiray teo ihany. Tendre la sélection an, dia zay. Averiko mihitsy, zao an, dia trier an, tendre la sélection, dia zay. Zay zany ny atao hoe tri, dia io zany izy an, efa voatri par ordre alphabétique. Raha hoe nisy anona zany ato hoe Amanda ohatra, Amanda Lise, 32, dia averintsika trier-na ireto an, dia ilay Amanda ny any voalohany indrindra, trier an, zao. De le any le Amanda ny any voalohany indrindra. De ampiantsika donnée kely iray eto hoe ohatra ataontsika hoe sexe. Sexe. De fenointsika ihany ny tableau a. De reto tsy nisy. Zao. De fenointsika ihany ny tableau ohatr'izay. De sexe, homme, ay, femme kosa zany Amanda zany. Femme, entrée, homme, de homme, de ataontsika femme indray ty. De homme, femme, ainsi de suite. Homme. De recopier-ko eto satria homme daholo ireto. Zao. Zao zany. De hanao filtre indray zany tsika. Filtrer-tsika indray zany le izy. Hoe amin'io zavatra rehetrarehetra io a, de zay femme ihany ny aseho. Sélectionner-tsika daholo ireto a. Clic droite de filtrer a. De filtrer par la valeur de la cellule sélectionnée, couleur de police, na mankaty amin'ny filtre tsika, filtrer a. De eto tsika manao hoe a aleo sélectionner-tsika daholo. Sélectionner-tsika daholo a. De mankato amin'ny aiza ilay izy teo, filtrer. De eto tsika maka an'le filtrena anazy. Ohatra hoe ny femme ihany ny aseho. Ok a, de zay a, de ny femme ihany zany a no miseho eo. Afaka manao an'izay zany tsika. Averiko indray a, ohatra hoe ny homme ihany no aseho a, de décocher-tsika le femme, de zao, de ny homme rehetra zay ihany a no miseho eo. De ohatra hoe ny âge afaka atao hoe tsy aseho le 65 ans a, tsy miseho a le 65 ans. Ohatr'izay, afaka manao an'izay zany tsika. Le tri zany a, le mandamina an'le izy par ordre croissant raha nombre, de décroissant na ordre alphabétique. De ny filtre hoe aseho eo a, décocher-na zay tsy tokony hiseho a, sy ny sisa sy ny sisa. De zavatra anankiray indray, mamorona cellule vaovao tsika. Zavatra anankiray indray a, afaka ao amin'ny Excel zany efa misy tableau mahafinaritra azo ampiasaina. De ohatr'izao manao azy a, maketo amin'ity hoe mettre sous forme de tableau ty a isika, de misafidy tableau zay tiany eo. Ty ohatra. De ok, iny a. De renomena le izy a, ataontsika indray ohatra hoe libellé, libellé ana produit zany. De ampidirintsika le libellé a, ataontsika inona re ny anarany? Voiture guidée. Piditra information iray ato koa tsika ohatra hoe prix. De iny a, tonga de misy tableau ho azy le izy. Prix a 1000. De ampiditra iray manaraka tsika, ataontsika hoe quantité, quantité 5 zao. De tonga de misy forme mahafinaritra ho azy zany le izy. De asiantsika indray hoe souris avec fil, ataontsika 1200, 10 21 le izy a. Souris sans fil tsika 500 5000 de anankitelo le izy ohatra. Zao zany tsika de nahavita tableau anankiray a, tsy ni-sélectionner zavatra firy. Rehefa imprimena moa izy de mankaty amin'ny fichier de jerentsika de ohatrohatr'izao ny paoziny rehefa imprimer fa mbola hiverenantsika iny resaka impression iny. De ny avantage amin'ity hoe mettre sous forme de tableau ty zany de le misy an'ity coche zavatra kely aty, inona moa ny anaran'ity zay? Misy menu déroulant, zay angamba ny anaran'ity. De afaka mi-cliquer eo tsika de manao filtre na manao tri. Ohatra hoe cliquer eto tsika de trier-ntsika par ordre ino e? Triena de A à Z le izy a, de zay, lasa trié de A à Z. Zay. De ohatra hoe filtrena par asiantsika catégorie eto e, catégorie ty ohatra ataontsika informatique ary ity ataontsika informatique ihany a, ty ataontsika hoe jouet zao. De afaka trier-ntsika le izy hoe ny informatique ihany ny aseho a, de zao. Zay. De afaka ampiasaintsika daholo a zay tiantsika rehetrarehetra eto a. Afaka mampiasa zavatra ohatr'itony indray tsika na afaka ovaina le style, ohatra hoe ovaina ohatr'ity indray a, sélectionnena ohatran'ilay teo fotsiny a, de zay. Zay zany. De ny style ana cellule moa afaka ovaina koa, style de cellule, ohatra hoe afaka ovaina ohatr'izao le izy a, ohatra hoe reto en tête reto ovaina ohatran'ny paozipaozina anglais. Ahoana re? Misy karazany be dia be reto fa anjarantsika misafidy azy. Andraso aloha. Asiantsika insérer-ntsika inona re? Insérer colonne. Ataontsika ohatr'izao koa ty a. Atao X de atao amin'ny cellule eo ambany. Iny e. Tsy maninona iny. Tsy maninona iny a fa ohatra hoe ohatra hoe ty a ovaintsika ny style, ty ovaintsika, ty ovaina, ty ovaina. Afaka manao an'izay zany tsika. De afaka ampidintsika eny ambany a, afaka ataontsika zay tiantsika zany e. Zay. De ohatr'izay zany le resaka tableau a, de filtre, de tri. De manaraka tsika hijery zavatra hafa indray.